Sokosa dia hoentina aminao ny fanambarana izay voaray avy amin'ny banky fobeny Madagasikara. Misy olona na andehan'olona mividy vola rovitra na maloto na ihany koa ny simba amin'ny atsasabidiny ka manakalo io izany any amin'ny banky fobe amin'ny sandany tena izy mba azahoana tombony avo roa eny. Eo alohan'izany tranganjavatra izany ny banky fobeny Madagasikara dia mampandre ny pesiny maro fa ny fanakalozana ireny vola taratasy efa rovitra na maloto na ihany koa misy fahasimbana ireny raha mbola eo ireo marika na fanondroana amantarana azy dia eny anivon'ny banky fobe irery ihany sy ireo masovo ary ireo solotena ny manerana ny nosy no anaovana izany. Mariana manokana etoana fa izany fanakalozana izany amin'ny vola taratasy vaovao na madio ary mitovy sanda amin'ilay vola rovitra na maloto na efa misy fahasimbana dia atao maimaim-poana avokoa. Raha toa ka tsy fenona manalasala ny fanafamantarana ireny vola rovitra na simba na maloto ireny dia ny banky fobe irery ihany no any mahazo manapaka raha azo atakalo izy ireny na tsy. Manentana trano kosa ny tsirairay ny banky fobe mba hitandrina sy tsy ho voafitaka ireo mpisoloky ary hikady sy anaja tsara ny vola eny ampelatanany. Ny fanambarana iny moa dia efa nentana ho anao tato anatin'ny fampalalam-baovaontsika ihany fa noho ny fiaramiasa sy ny fangatahan'ny banky fobeny Madagasikara dia alefa aminao eto hatrany izy iny mba entina hisorohana amin'ireo mpanao ratsy ny fisolokiana ary ny fikojakojana ny vola malagasy. Lafombavao afantanteraka kosa ary no anoizantsika ny fotoana antsika. Notokanana tamin'ny fomba ofisialy androany ny ampahandalana mirefy 5700 metatra dia tsy ambatonakanga taoriany asa fanamboarana no tanterana nandritry ny folo andro. Ravakarandriamanala mitondra ny fanadidiana eo amin'ny sariny Mamira Samoely. Ny sokatra nanomboka androany ary azo ifamezivezen'ny mpamily fiarakodia ny ampahandalana vitany pave eto amin'ny sita Ambatonakanga rehefa tapaka nandritra ny folo andro noho ny fisian'ny asa fanamboarana dia tia toerana. Misy ny fepetra ara-teknika noraisina mba hampaharitra votodrafitrasa hoy ny PDS Vonjimaika amin'ny tantana ny tanànana Antananarivo. Antananarivo ny fanadiovana ezaka tao zany amin'ny fanadiovana rehetra satria zany lalana le tapaka teo a noho le tamin'ny siklona ny fahasimbany dia namboarina araka tao aingana le pavety zany hoe eto fifamezivezen'ny tômôbila zany a zay maro mandeha nanahirana ny fitenda taono mampandeha azy tsara. Io lalana io zany a natao arak'izay aro fomba tokoa zany hoe sady asiana beton le izy a namboarina le pavie dia namboarina tsara ny sisiny a dia eo amin'ny 256 mètre eo ny alavany a aloha izy io tsisan'io beton io teo amin'izy io zao hoe misy ceinture par beton zany izy io amin'izao fotoana zao izahana farano mafy arak'izay azonzao zany izy amin'izao fotoana mba tsy hoe ivelenan'le hoe afaka ray volana dia narariva dia ho simbandray. Ankoatra ity ampahandalana ity dia efa misy ny tetiandro napetraky ny kommunina ny fikojakojana ny fotodrafitrasan'ny lalana sy ny fotodrafitrasan'ny tanàna anatsarana endrika izany tanàna izany ka miankina amin'ny entimana ny ampelatanana no anatanterana izany hoy hatrany ny PDS Vonjimaika mitantana Antananarivo renivohitra. Isany tafiditra amin'izany raha ny fanazavany ny fanamboarana ny zaridainy ny bioririka sy eny amin'ny sianama 67 hektara ary eo ihany koa ny ezaka eo amin'ny fanangonana ny fako iarahan'ny kommunina sy ny samyvamana tanteraka.